tonga tena amin'ny folo septambra zay rehetra tsy ny fanarahana dia atao re ilay dinika nasional ny fanapahan-kevitra ao tsika miezaka mamahazy raha mbola tsy vita azo tohizana ange zany fa ny vahoaka dia efa sasa miara-roatra ary ndaty io dia efa nihevitra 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 manakarefa dia izay a no tsy nitovikevitra misy ny teny hoe ny fionambenpirenena zay hotanterahana amin'ny telo ambe folo dia sarotsarany ihany io tsy lay tena izy io io lay rano zareo zay makatony fahefana kehitriny fa ny anay dia mbola ho avy ny tsaratsara kokoa ary zay ny tena izy izay motokoa tsy azo anyfenina fa tsy de te loatra tsy de tianay loatra lay hoe fifamaliana fa ny fanazavana ny tokony atao ka zavatra roa no anazavana azy izahay aloha dia mitana mafy hatramin'ny voalohany niaraka tamin'ny kilosoka amandrak'izao mitana mafy zay hoe koalition ny fiona mbe pirenena zay ho ataontsika dia fiona mbe pirenena tsy misy lay hoe faharoana fahatelo na fahaefatra raha tsoatra ka ka ny firenena mihitsy ny maramanaiky an'izany zavatra zany fa raha izahay manomana dia io ny fiona mbe pirenena hoe zahatsika.